Ampifaliana ry havana malala azonao fanaritava aminao indray am'tiany ity, azontsika fampizara mofinaina, azontsika miainy ny tenin'Andriamanitra ary mahafantatra ny votoatiny aizantsika mampiorina finoantsika ao amin'i Jesosy Kristy. Ao aminao reny ny fahasoavana, famindrampo, fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tombontsika. Amen. Alakamisy 12 septambra 2022 ibanjenantsika aloha hevitra hoe miorina amin'ny finoana ny mpino. Andeha ry ava-redera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Jehovah no mpanjaka, mitafy voninahitra izy. Jehovah mitafy, eny misikina hery izy. Ary zao rehetra zao nampitoeriny ka tsy hetsika. Ny seza fiandrananao nampitoerina hatramin'ny fahagola ary tsy zay ianao. Manandram-peo ndrika Jehovah, eny manandram-peo ndrika, mampirondroana ny feo ndrika. Mihoatra noho ny rano sady be no mahery. Eny mihoatra noho ny ondran-dranomasina lehibe. Ny voninahitra Jehovah any amin'ny avo. Ny teny vavolombelonao dia marina indrindra. Fa masinana no miendrika ny tranonao mandritra ny andro maro Jehovah o. Amen. Ni titakoba
andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompoandriamanitra io, Andriamanitra mpampandresy ianao ary mitarika sy mahay mampiaiky ny olonao ny famonjenao ataonao no ny herinao mahagaga. Mitera sy mankalaza anao ary izay Tompo noho izany satria Andriamanitra masina ianao ary dia miendrika ianao tokoa izany fiderana izany. Dia mivavaka aminao izay Tompo, mirona amin'ny fahalemenay, mangataka amin'ny famondram-ponao, mandrafo aminay ary mamelany elikay, afao izahay. Feno ny fananao masina izay hanazavanay, ny amin'ny fanambarany teninao, ziovakiana aminay, hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Kaizanay miorina amin'ny finoananao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatahanay izany mivavaka izany. Amen. Ravina malala no finainao antsika amin'ity unité, dia hitanao amin'ny epistily soratan'i Paoly any Romanina. Romanina 9:1-3 ka hatramin'ny 7:30. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Inona ary no lazaintsika ny amin'izany zavatra izany? Raha Andriamanitra momba antsika, iza natohatra antsika? Izay tsy niaro ny zanany lahy fa natolony hamonjy antsika rehetra izy. Tsy meny antsika miaraka amin'ny maimam-poana koa va ny zavatra rehetra? Iza no hampangan'olom-befidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Iza no manameloka? Kristy Jesosy no efa maty, eny sady nitsangana tamin'ny maty koa, ka mitoetra eo amin'ny tanankavan'Andriamanitra ary mifono ao antsika. Iza no nasaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Fahoriana va sa fahantrana, sa faninjena, sa mosary, sa fitanjahana, sa loza, sa sabatra? Araka ny voasoratra hoe, fa noho ny aminao no hamonoana anay mandrakariva, toy ny ondrovonoana amin'ny fijeranay. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra no mimpandresy isika amin'ny alalana ity antsika. Fa matoky aho fa na fahafatesana, na fiainana, na anjely, na reo fanapahana, na zavatra ankehitriny, na zavatra ao avy, na hery, na ny ambony, na ny ambany, na inona amin'izao zavatra ary rehetra izao, dia tsy hasaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izao amin'ny Kristy Jesosy Tompontsika. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay mpampandresy anao, ilay Jesosy Kristy izay hery ho anao koa hiatrena ny fiainana. Ny finaina novakiana tamintsika ka entsika teo ravana ny Romanina 9:1-3 ka hatramin'ny 7:30. Nilazan'ny Paoly ny famonjen'i Kristy ny mino azy, ny mino azy. Manomboka izao ka ho tanterahany mandrakizay. Koa n'Andriamanitra inontsika ravana dia izao, manolotra ny zanany lahy tokana. Manolotra ny zanany lahy tokana. Izy tsy niaro ny zanany lahy fa natolony hamonjy antsika rehetra izy, 2:30. Maneho ny fitiavany antsika ny tompo ravana. Ambaran'i Paoly fa rehefa momba ny mpanompony izy dia tsy misy atohatra antsika na iza na iza, na inona. Miorina tanteraka amin'ny finoana ny mpino, ka ho reraka eo fotsiny izay mitady hirika noerana ny olom-boafidiny. Tena fandraisana mezinezina ho antsika ravana, nanomezan'Andriamanitra ny zanany dia Jesosy Kristy. Satria koa mpanamarina antsika izy, mpanamarina antsika Andriamanitra. Iza no hampangan'olom-befidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Isan'ny toetra mampiavaka ny devoly ravana ny fiampangana, izay manaiky ataon'ny fitaovana amin'izany dia tsy mitsahatra mitady hirika nalana baraka ny olom-boafidin'ny tompo. Na eo azy izany, ny mpino miaraka mandeha amin'ny tompo, manana fanetretena, manaiky ny fitarian'ny fanamasina, dia tsy miady irery fa manana mpanolontsaina. Manoloana ireo fiampangana samihafa dia manana mpiaro sy mpanamarina isika, manana solovava ao amin'ny ray isika dia Jesosy Kristy. Tandremo ary ny malameloka lava ny tenanao amin'ireo ota efa nibebanao taminy, ary amin'izao sisa izao dia aza manoita intsony. Fa ilay Andriamanitra inontsika koa ry havana dia miazona antsika tsotara fahasaraka aminy. Iza no nasaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Na fahoriana, na fahantrana, na faninjena, na mosary, na loza, na sabatra, na inona Paoly dia tsy misy hasaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy. Zava-dehibe loatra amin'ny fonontsika ry havana mandray izany, aizantsika miorina tsara ny amin'io Jesosy Kristy Andriamanitsika izay inontsika io. Ho voninahitra Andriamanitra. Andeha vavaka antsika. Tompo, misaotra noho ny mofinaina nomenao izay milaza fa ilay Andriamanitra inoana dia manolotra ny zanany lahy tokana, izay mpanamarina ihany koa ny olona ka miazona azy tsotafasaraka aminy. Tompo, mametraka manokana ny tokantranonay aminao izahay. Ho tarihinao, ikenao no miara-manapaka sy mandidy aminay izany, anam-pahefana izany tanteraka, ame fananao masina izanay mitarika izany, ka vonjeo izahay Tompo amin'ny zavatra rehetra. Vavaka aminao izay Tompo, ho andreo marary, mba homban'ny
fanasitrananao fa ianao ny mpisabo maha-indrindra. Ahitahinao koa ny asa fitsaboana. Anohanareo mareo fisikolona sy sahirana. Hitahinao ny fiazakazahanay, ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampy-mizaro anay ny fahasoavanao. Tahio ny firenay Tompo, ka iasa mahery ny fiananao masina amin'ireo tompona andraikitra rehetra, amin'ny vahoaka manontolo anana fahatserovatena. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavotra sy mpamonjy anay. Nampianatranay koa ny vavaka manao hoe: Ranay ao izay any an-danitra, ao masinana eny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meonay anio izay anona sahaza ao anay, ary mamelà ny helikay tahaka ny namelàna izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafana amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry avana rizodrana todranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra loharano fanantenanany hameno fifaliana sy fiadana tanteraka anareo no ny finoanareo, mba tomonareo be dia be ao aminareo ny fanantenana no ny hery ny fanahy masina. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.